Ny karazana lalao hafa indray a dia mitondra ny lohateny hoe misy varika ve. Ny isan'ny mpilalao a dia manomboka eo amin'ny roa a ka hatramin'ny enina eo. Ny karatra ampiasaina dia tsy mampiasa an'ity karatra toetra ity a fa reto karatra varika reto ihany a no ampiasaina. De ao anatin'ny lalao a de tsy mampiasa afa-tsy ny toetra toeram-ponenana sy ny toetra na toe-piainana karazan-tsakafo a ihany. Manahoana ny fomba filalao? Ny fomba filalao a de toy izao manaraka izao. Pasohana aloha maka an'ilay karatra varika izany a dia pasohana tsara ilay karatra dia zaraina amin'ny isan'ny mpilalao mizara karatra iray izany a ho an'ny mpilalao a tsirairay. Eto izao a mety manao ohatra tsika misy mpilalao anankiefatra. Mpilalao rehetra a eto izany a misy mpilalao anankiefatra a dia samy mijery a ny karatra azony. Dia ny mpilalao a dia afaka manontany eny amin'ny mpilalao hafa anankiray a na maka ato amin'ity a ataontsika hoe sabo ity. Inona no anontaniana hoe manontany hoe misy varika ohatra izany izao eto a mipetraka any amin'ny alamaina ve any aminao? Raha ohatra hoe manana izany a ilay mpilalao anankiray na ihany koa a tonga dia afaka maka ato amin'ny sabo ato a ilay mpilalao. Eto izao ohatra izao dia manana an'ity tsidy ity a mipetraka any amin'ny alamando a ary manana an'ity bonika ity a mihinana ravina. De efa manana an'ireo karatra anankiroa ireo a izany izay. De ao aorianan'izay a dia vita ny toriko a ka dia mandeha amin'ny mpilalao a manaraka indray. Ny mpilalao manaraka dia afaka manontany ihany koa a na maka ato a dia ataontsika hoe izy izao a manana an'ity fotsy fehy ity. Ny mpilalao a dia afaka manontany hoe misy varika karazana varika ve a mihinana bibikely sy kankana ve a any aminao mantsy an'ilay mpilalao anankiray. Ohatra izany a izaho manokana manana an'izay varika mihinana bibikely sy kankana izay a dia tsy maintsy manome. Izay izany anisan'ny raha anankiray amin'ity kilalao ity a tsy maintsy manome izany a raha ohatra manana an'izay varika mihinana bibikely sy kankana izay ohatra. Dia lasany ity mpilalao ity izany a ity karatra ity. De ohatran'izay hatrany hatrany a ny mpilalao anankiray manaraka indray a dia afaka maka ato amin'ny sabo a na manontany a tahaka ilay teo ihany. Ny fomba fandresena izany a dia izay mpilalao voalohany mahangona karatra valo ka ny varika iray a dia manana toetra iray na ilay toeram-ponenana na ilay karazan-tsakafo. Tahaka izao izany a raha ohatra misy mpilalao izany a maharesy dia manana karatra valo eny an-tanany izy a ary dia miteny hoe hitako daholy a ny karazana varika dia asehony a amin'ny mpilalao rehetra. Tahaka izao izao ohatra manana ireto karazana karatra ireto aho a ny tanta izany a ataontsika hoe izy a ilay mipetraka any amin'ny alamaina ny varinaina no mipetraka any amin'ny alamando a ataontsika hoe ny sifaka no mipetraka atao amin'ny alatsilo a ary ataontsika hoe ny bandro a no mipetraka any amin'ny faritra mando. Nanako izany aloha izao ny hevitra voalohany a dia mampiseho indray a ireo toetra karazana sakafo a atao hoe izao izao a dia azoko a nisy an'ny godroka ity a izay mihinana ny volontsangana na zetra. Misy an'ity tsidy ity a izay mihinana bibikely sy kankana. Ary misy an'ity maki ity a izay mihinana voankazo a sy voanavia na ilay karazam-boanjo na voa ary misy an'ity fitsidika ity a izay mihinana raviny. Ny varika iray izany a
dia manana toetra anankiray a na ny toeram-ponenana na ny karazan-tsakafo a dia rehefa mahazo an'ireo karatra valo ireo a dia izy a no mandresy.